Lasa izy, lasa izy nandeha, nanaraka lehilahy manam-bola. Adinony daholo ireo fijalianay ary niaretanay hatramin'izay. Ka tampotampoka teo izy lasa nandeha. Ny zaza madinika no navelany eo. Hitomany izy handeha hanaraka ny mama. Fa tsisy andrarahiny. Eto za manome courage an'ireto zanako roa reto fa hiezaka ary tsy maintsy ho tafita amin'ny fiainako aho satria za nandao anahy izy satria sahirana zay. Eto za navelona hiasa mafy aho ary hiezaka hiasa mafy aho mba mba ho tafita ny fiainanay telo mianaka ary hiezaka mafy aho hiasa mafy aho mba ho tonga lavitra ny fiainanay. Eh ianao io viavy ianao aza atao no magnary ny vady aman-zanaka fa aza atakalo olo manam-bola fa tsy mety. Ny zavatra tsy tsapanao anie indray andro agny ianao mety mbola hanenina ary tena hanenina. Eh da resaka fahasahiranana ve nahatonga anao nandao ny ankohonanao? Elao fa tsy mety zany. De indray ny vidéo sika, aza adino mi abonner ny page, mankasitraka tompoko.